Malagasy FM manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. Ambodia. Tantara nosoratan'i. Anjara Soavitry ny aina. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Angola-pitia, Ihany an-tantely. Niaraka tamin'i Nalijao sy Niaina Razafy. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Rojo fitiavana. Ambodia. Andro faharoa. Ie, vita izay ny fiantsenana fa aleo amin'izay lahatra ery amin'ny caisse ka. Mba filaharana koa eto izany ka. Hum, fa ny masoko ary ve no mandroso sa... Excuse-moi madame. Ah, Andriamanitro, êtes-vous aveugle monsieur? Ah oui, diso aho kay ka. Je suis navré madame, je me suis trébuché. Tsy miverina intsony ny amin'iny e. Mandreraka mihitsy. Oay e, hay gasy ianao? Fa, fa gasy koa ianao e? Ie, gasy e. Oay, mahafaly ahy ery izany hoe aty an-tanin'olona izany mahita olona mitovy firazanana amiko. Mba tena tsy nampoiziko. Oay, aleo aloha sady handroso ihany fa efa anjarako izao. Ilaozako ianao a! Eny ary e! Mandra-peno ianao. Tsara hariva neny a! Ahoana Johnny a! Salama ve e? Salama tsara ka! Nareo any manao ahoana? Salama tsara izahay aty. Inona vaovao e? Tsy misy inona re fa saika hanontany fotsiny aho hoe nanao ahoana izay ny tohin'ilay enquête hoe efa nahitana mangirana ihany ve? Hatreto aloha an, mbola tsy misy e. Efa miasa foana aloha hatreto ny enquêteur rehetra fa dia tsy mipetrapetraka mihitsy ireo anie e. Hay ve e! Tsy izany mantsy fa tsy mety milamina ny saiko e! Tsy mety mionona mihitsy aho hatramin'izao. Johnny a! Aza mampijaly tena hoa! Ny tokony atao zao an, dia mamadika pejy amin'izay. Eny e, tsy midika anefa izany hoe tsy hiasa izahay fa ianao koa anie mila manamboatra ny fo sy saina e! Efa miezaka ary ry Neny a! Miezaka aho aty. Dia tsy te haheno anao hitaraina amiko amin'izany intsony aho a! Izay fa ny asa efa tohana tsara. Eny re ry Neny a! Misaotra anareo. Avelako ary aloha ry Neny fa hanontany an'izay fotsiny no niantsoako anareo e! Mirary soa dia mampamangy ao. Misaotra ny antso ry Johnny a! Dia mirary soa anao ihany koa e! Humm! Ary mbola tafahoana eto indray izahay sy ity vehivavy ity e! Aleo atonina. Madama? Oay! Ramose, mbola tafahoana ato indray tsika. Manao ahoana ianao? Salama tsara ka. Ianao manao ahoana? Toa anao koa fa ahoana ary izany hoe tafahoana ato indray tsika e? Mety fifandrifian-javatra ihany izany ka. Fa maika be angaha ianao? Tsy dia maika ka. Fa ahoana? Andao mba asaiko ianao hiara-hisakafo amiko amin'izao raha ohatra hoe raha sitrakao moa izany e. Andao ary e. Fa na izany aza tsy ela be nefa a. Hum, tsy ela ka. Ka andao ary e. Andao. Dia misaotra anao. Hay, efa vita iny commande fa andao aloha tsika mba hiresaka kely mandra-pahatonga ny sakafo. Eny ary e, eto ny resakao. Fa tsika tokoa ange ho'a mbola tsy mifankafantatra akory e. Hum, marina tokoa izany. Raozy aloha ny anarako e. Ah, faly mahafantatra an'i Raozy. Ny ahy indray aloha dia Johnny e. Faly mahafantatra an'i Johnny izany. Fa efa ela ve ianao no taty sa vao haingana? Vao roa volana teo angamba izay. Ary ianao? Ny ahy indray telo volana teo angamba. Saika nifanakaiky ny fahatongavantsika e! Ee, fa ianao izany aty no miasa sa? Ah, ah. Mbola tsy miasa aloha izao fa mbola en convalescence. Fa efa hiasa ihany ka. Izany e? Ie. Fa narary inona izany ianao raha tsy mahadiso? Nisy accident nahazo an'izay tamin'izany fotoana dia izay nahatonga tena hoe tsy maintsy maka aina be aloha satria somary mafimafy ihany mantsy ilay dona nahazo an'ahy. Humm. Ie. Hay izay izany ny anton'ity holatra be eo amin'ny tarehinao ity e? Izay mihitsy. Kay marary be ny lohako. Ka kay. Raozy, Raozy a! Fa naninona vetivety teo ianao e? Mavesatra be ny lohako. Isaky ny mieritreritra an'iny loza iny aho dia tena marary be aho. Mila tsy ho zakako ny lohako. Efa noheran'ny dokotera aho mantsy hoe tsy mahazo mieritreritra sy mampiasa saina be aho. Mbola tsy mety amin'ny fahasalamako hono mantsy. Hay ve e! Azafady ary raha ohatra hoe nanao izay namparary anao aho Raozy e! Miala tsiny fa izaho koa moa tsy nahalala. Tsy misy fahadisoanao izany ka. Kay! Marary lohako. Ao ary aloha sotroy ity rano ity a! Ao. Hay. Mba efa azoazo e? Eh, efa mba azoazo fa misaotra anao. Ao fa tsy ho resahantsika intsony izany aloha izay resaka izay fa aleo an. Raha toa tsy mampaninona anao? Hum, tsy maninona ka. Sady iny moa sakafo efa tonga. Merci à vous madame. Ao ary fa dia mazotoa man ianao e. Mitsotra dia ianao koa mazotoa. Misaotra betsaka anao nanaiky ny fangatahako androany. Dia mbola manantena ny mbola hisian'ny manaraka. Ianao no isaorana nanasa ka. Ny manaraka moa tsy miankina amintsika fa raha ny tiana ve tsy mbola hisy ihany e. Fa alohan'ny hisarahana hoa tsy aleo ve mba omenao anah ny numéro téléphone anao mba hifandraisantsika? Ka za manko izao mbola tsy mampiasa téléphone fa mbola tsy zakan'ny saiko fa tonga dia fanina sy marary andoha be ako raha vao mijery an'ireny. Aleoko mbola tsy mirisika amin'izay mihitsy aloha e. Dia ahoana re izany e? Mampiasa ihany moa izany fa mbola tsy tena hoe milona be e. Afaka raisiko anie ny anao, tsy maninona e. Dia rehefa mila mifandray na ohatran'izany dia afaka miantso anao aho. Ah, izay tokoa no mety. Eh, ity ary e. Dia tandremo sao very a. Misaotra anao. Aleo hisaraka amin'izay isika fa handray taxi etsy aho mantsy. Misaotra anao dia manaraka indray ary e. Eny ary re a. Misaotra anao ihany koa i Madame Rose. Rose moa izany e. Mandra-pihaona dia mirary soa. Mirary soa Johnny a. Eh, ka manahoana ianao? Nanahoana ny dianao tany? Eh, ny hoe manahoana aloha tsy dia salama e. Somary voavoan'ny sery kely. Ory. Eh, fa raha ny momba ny diako indray dia izao. Mhm. Tratra ilay olona nandona anao dia efa nitazomana atao ankety e. Eh, Izany? Eh, vaky sy nibaboka izy fa tsy fananiny ilay izy fa noho ny tsy fahatomombanana nisy tao amin'ny fiarany dia Lasa nirivana tany aminao ilay izy. Nahatonga azy nandositra tamin'iny hozy izy dia hoe matahotra ny higadra sy ny fitsaram-bahoaka izy izany e. Nefa raha ny zavatra hita tamin'ny constat nataon'ny mpitandro filaminana aloha dia tsy mino an'izany aho e. Zavatra tena niniana natao iny. Dia ahoana izany no mety ho tohiny ka? Tsy maintsy migadra izy aloha e. Raha ny fitaintainana sy ny fahasahiranana nahazo antsika fotsiny ary ve dia ho avela fotsiny amin'izao ka? An? Ah, marina aloha izany e. Eh, fa ny fanadihadiana aloha mbola mitohy e. Tsy avelantsika ho verivery fotsiny amin'izao io. Ah, dia ahoana izany no tohin'ny fiainantsika ka? Eh, ianao aloha aza dia mbola mampiasa vatana sy saina be mihitsy aloha e. Hmm. Aleo vita contrôle mihitsy izay vao mahita hoe inona na hoe inona ny atao. Ah, eny indray ary e. Malagasy FM nanolotra ho anao teo Ambodia. Tantara nosoratan'i Anjara Soavitry ny aina. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Angola Pitia, Iana Tantely. Niaraka tamin'i Nalijao sy Niaina Razafy. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Rojo fitiavana. Ambodia. Mbola hitohy.